de paysage manière non nous enjoigne non si fan doit venir fan zakana ni karama ni jireu tout qu'ni apit boula til tapchi sari arisanandro ireu station de paysage ireu funi pias kane famille su kare fatsi miasa takzao ireu akila nefa de ni laz enjoigne ni ministre ni asava vent fatsi misa fatsi e fatchacham ni dim tapchi sa isambulan ni vula pdir ni ireu station de paysage ireu mis nuizan ni ministre ni changana kulkuli matusi vol aradalana takzao io karamio tozora be fatra sy andraka pisotra nanatanteraka fitokonana faobe androany ireo mpiasa ny station de pesage manerana ny nosy takin'izy ireo ny anomezina ny karaman'izy ireo dimy volana araka ny fitakiana saika nanao io fitokonana io avokoa moa na ny teny Ambohimalaza na Ambatolampy na Mahevatanàna sy ireo toerana ahitana izay station de pesage izay nambaran'ireo mpiasa fa tokony hijery akaiky ireo mpiasa ny station de pesage ireo ny filoham-pirenena satria isan'ny antoka amin'ny fampidiram-bola izy ireo izay mampiditra telo tapitrisa ariary isan'andro farafahakeliny antoka amin'ny fanatanterahana ny fanamboaran-dalana izay kasainy fitondram-panjakana atao ihany koa ny asan'izy ireo ho ihany ny fanambarana ary manao antso ho avy izay amin'ny filoham-pirenena ny fanirianao ny anao lalana vaovao nefa ny zavatra efa misy ny ohatrany hoe ny fandanjana fiara vaventy ohatra tony dia miakina tanteraka amin'ny resaka lalana ao atao kanefa raha homena indray hoe atao ohatran'izao ny mpiasa rehetra mety ho hafa ihany angamba satria samy anao izay tiany ataony ngamba ny mpitatitra mpitondra fiara vaventy rehetra sy ny mpitatitra izy ity zany tsy hoe mipetraka eo fotsiny dia mandanja fiara fa misy tombontsoa lehibe ho an'ny firenena izy ity satria ny antony dia mampidi-bola betsaka ity resaka fandanjana fiara vaventy ity raha tsy laza fotsiny hoe afaka ny hoe mampiditra vola fi 15 million par jour 15 million d'ariary par jour izy ity nefa lasa ohatra ny mpiasa ao anatiny tsy voakarakara mihitsy ankilany nefa dia nanitrikitrika androany ministra ny asa vaventy fa tsy mampidy bola akory raha ireo station de pesage ireo satria tsy mampiditra fa tsy efatra hatramin'ny dimy tapitrisa ariary izay tsy mahavita akory miantoka ny karaman'ny mpiasa sy ny fikojakojana ny fodravitrasa ho ihany ny ministra tamin'ny heritaona dia isataona ny vola ampidirin'ireo station de pesage ireo any amin'ny fond routier dia manodididina ny efatra ka hatramin'ny dimy tapitrisa ariary isataona ao anatin'izay a no analana ny karaman'ireo mpiasa ireo a analana ny fanatsarana sy fikojakojana an'ireo balansy ireo a andoavana nyfakitiranjiro sy rano a ary a anatsarana n'la toerana nambarany minitry ny asa vaveto noho izany fa io fitantanam-bola tsy madio eo anivo ny station de pesage sy ny sapadraramosana ny fitantanana azy io no mahatonga ny zava-misy amin'izao fotoana izao fa tsy andraikitry ny ministera velively nisy fanamby izay napetraky ny ministera ary toromarika avy amin'ny filoham-pirenena satria ho sarotro miady amin'ny kolikolotsika ny vola izay andoavana ny karamanyreny agena station de pesage ireny le vola avy aty amiko tampom-bolam-panjakana alefany amina organisme rattaché nareo de mahalala tsara fa ny agence routière ny organisme rattaché ny ministère izay nanankinana ny fitantanana ny station de pesage sy ny bac nydikan'izay a de asany agence routière tanteraka ny mijery ny fomba tokony andoavana an'izay a karama ny mpiasa rehetrarehetra zay ny asan'ny fitondram-panjakana de mandefa n'ilay vola izay voasoratra ny anatin'ny lalàna makasika ny tetibola mankany amin'ny agence routière tsy ampiatony hetsika moa ireto mpiasa ny station de pesage ireto raha ny ambaran'izy ireo raha tsy mivaly ny fitakiana ankoatra ny karama mantsy dia efa tsy mandray ny tombontsoa tokony ho azony ihany koa ireo mpiasa efa ho heritaona izao mamerina ny fangatahana foana satria lasa miverimberina isataona ty fangatahany itya raha tsy aivina ny tamin'ny heritaona efa nisy valo volana tsy voaefa ny amin'ity indray zany efa lasa dimy volana indray tsy voaefa dia lasa isataona ny fangatahana an'izay karamin'izay ka mba mangataka amin'izay tokony andraikitra rehetra indrindra fa ny filoham-pirenena mba hijerena akaiky sy hijerena manokana ny mpiasan'ny baka ny mpanjatra fiara vaventy mba anefana ny karama sy ny
falkasa sarana rehetra ny ara sosialy sy ny rehetra. Vaholana efa naroso ny ministera moa ny anomezana ny tsy miankina ny fitantanana ireo station de pesage ireo mba hialana amin'ny vola tokony alohan'ny fanjakana amin'izy ireo. Piasa vakatera misa fito amin'ny telopolo amin'izato androany no nitakisy nanao ansoavo amin'ny filoham-pirenena sy ny ministry ny fampianarana ambony ny amahana ny olana sedran'izy ireo eo anivony toeram-piasana. Ao anatin'izany izy fandoavana karaman'ny piasa tao anatin'ny roa volana izay, ny efa fahatarany fotoana fandoavana karama hatrany isam-bolana tsy araka ny daty napetraka isaky ny fahadimy ambin'ny folo ny volana hoy ireto mpiasa ireto. Eo ihany koa ny fampitombonany ora fiasan'ny piasa amin'izao hakaiky fanadinan'izao, kanefa ambaran'izy ireo fa tsy araka ny asa ny karamaraisina. Angatana ihany koa hoy izy ireo ny anaovana fampidirana mpiasa mpanjakana ho an'ireo mpiasa izay efa niasa ampolo taona ny sehatra atao amin'ny ofisin'ny bakaloria fa tsy fampidirana mpiasa mpanjakana hafa vaovao. Nangataka fifampiresahana tamin'ny tompon'andraikitra teny an-toerana moa ireto mpiasa ireto ny atoandro teo saingy tsy nisy nandray ary milaza ho tsy mahafantatra na manana vahaolana mahakasika ny fitakina ny tompon'andraikitra teo anivon'ny oniversite. Malala Rakotondrainy misarina Daniely Afa. Teo anoloan'ny vavahadin'ny ofisin'ny bakaloria ireto mpiasa vakateranjatony ireto androany no nitaky ary ny andrina ndretry ny tapany maraina manontolo ny andraisan'ny tompon'andraikitry ny oniversite azy ireo amin'ny fijerena vahaolana amin'ny olana mitranga eo anivon'ny toeram-piasana. Tsy nisy anefa ny tompon'andraikitra afaka ny fampiresaka hoy ireto mpiasa ireto na efa nisy aza ny fifanantonana teo amin'ny rotonda. Raha tsy mahavaolana ny fotony hoy ireto mpiasa ireto, ny filoham-pirenena miaraka amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony no antsoina amany olana farany izay aingana. Olana karama tsy fahatomombanana amin'ny karama sy ny asa atao ary ny fandraisana ho mpiasam-panjakana no takiana ireto mpiasa vakatera ireto. Volana nanomboka tamin'ny volana avrily a, volana mey zay tsy nandray karama. Efa manana olana eo amin'ny fiarahamonina mihitsy satria nahoana ny hofatranonay tsy voaloha. Ny sakafonay tsy misy, ny asa nefany a efa matetika efa lasa mivadika presi efa presina zany zao ny asa raha makasika ny fanomanana amin'ny baka. Ray faharoa ny fotoana andoavana ny karama koa mba mangataka izay raha sitraka ao a mba ataovy alohan'ny le 15 mba fotoana voafaritra zany fa lasa voarirarira foana zany le karama rehefa mifarana ny volana. Ny kôtikôtinany ora iasanay a adiny sivy nefa ny asa ataonay a misy adiny folo misy adiny roa ambin'ny folo. Izay zany ny zavatra tena mampalahelo anay. Mampamitra-pamitana ihany koa ireto mpiasa ao amin'ny ofisin'ny bakaloria ireto ny fisiana fampidirana mpiasam-panjakana amin'izao eo anivon'ity sampana ity izay tsy misy raisina na iray aza tamin'ireo mpiasa ny asa ampolo taona fa fitadiavana mpiasa vaovao no natao. Voakasika ao ihany koa ny mahakasika ny recrutement izay zany manao fangatahana izahay a jereo manokana ny vakatera izay efa atao hoe misy roa ambin'ny folo taona ny asana. Zany hoe ny fahatanorana manontolo ny fitadiavana iray manontolo a lany eto amin'ity direction ity nefa tsy misy tafiditra mpiasam-panjakana fa rehefa tonga ny limite d'âge satria ato zao zao efa misy ny atao hoe limite d'âge. Rehefa tonga ny limite d'âge anao a dia miala ianao a dia ohatra ny olona tsy nianatra ianao zany satria lany andro tamin'ny fanompoana firenena dia tsisy recrutement hoe mba atao mpiasam-panjakana le olona. Dia iangaviana zany a angatana amin'ny fitondram-panjakana indrindra ianao raha matoa ministra mahaeo an'izao fitaraina ny vakatera atao amin'ny direction des examens nationaux izao. Ny hariva teo moa no nilaza ny ministeran'ny fampianarana ambony fa anjaran'ny tompon'andraikitra eny anivon'ny ofisin'ny bakaloria sy ny oniversite an'Antananarivo feno no mamay io olana io fa tsy misy idirany ministera. Ireo tompon'andraikitra teo anivon'ny ofisin'ny bakaloria izay milaza ihany koa ny maraina teo anefa fa tsy mahafantatra ny antony mahataraiky ny karaman-piasa vakatera ireto izy ireo. Fa be ny tanàna misa telo no efa namony ainy vokatry ny tifitra nahazo azy ireo nataon'ny jiolahy tany amin'ny distrika ny Maintirano ho ny be ny tanàna voafidy tany nytoerana Randimby Benjamin. Olana hoy izy rehefa tratra ilay olona dia avoaka ary manaova lifaty. Tsy ampy ihany koa ny mpitandro ny filaminana izay nanaovany ansoavo amin'ny fitondram-panjakana ijery fotonyny olana satria tsy mandry fahalemana ny vahoaka hoy ity be ny tanàna ity. Akoatrany Alatromby dia manjaka ihany koa ny fanafihana amin'ny tapiadiana maro ary tsy mpasimborona intsony no miasa fa kalaky ny kovra ny nambarany. Toy izao ary ny fanazavana izay nentiny be ny tanàna ny Maintirano. Ao amin'ny région mailaka aloha amin'izao fotoana zao tena mafana dia mafana mihitsy
taloma izy mbola mbasimbolona no ampiasaina fa amin'izao fotoana izao fa tena kalaky mihitsy no miasa ao ka mitaintaina ny vahoaka ary tsy voavaha hatreto aloha mialatra omy magniny fa tsy tenenina sakandalana ny famonoana benytanàna efa misy telo zao na mipromotionne amin'ny benytanàna tifitra daholo nafaty azy de amin'ny commune maroazo belitsaky de berevo zay eo amin'ny district maintrano surtout io sakandalana io tena kalaky mihitsy ary mipandraha raha tena sy mbola matetika aminazy io zany hoe mangataka amin'ny fitondram-panjakana zahay mba hampiana zany reo mpitandro filamena fa ndraindray mety tsy ampy avao koa surtout fipo fipo manko vaovaovao aminay agny zao le polisin'ny fipo reto mba isaky ny commune aloha tokony mba isana azy ireo koa manao mixte mihitsy zany reo de tokony isy kalony na eo koa le dina averina indray le dina igny satria igny ihany zany no hitako solution miankina satria raha vao misy dina mako de sahy le ray aman-dreny na ny vahoaka manondro hoe ty ratsy fa raha tsisy an'izay izy io anao ny tena an'le raha nefa anelanelana igny vohitra le olo de manao valifaty zay ny tena olana nanolotra vary efapolo lasaka sy volamitentina efatretsy ariary ho an'ireo traboina vokatry ny aitrano ny trangany aliny temy amin'nyroapolo melasa teo tao amin'ny kommuna masoabe distrika ny voipeno ny solombavam-bahoaka sabodikay honore androany nandritra izany fotoany izany no nanararotany ben'ny tanàna any an-toerana ny fangatahana amin'ny fanamboarana ny fodrafitrasa toy ny sekoly izay simba sy ravany rivodoza farany teo sy ny lalana miazo any kommuna maso tonga nitsidika sy nanome fanampiana ireo trabona vokatry ny aitrano nitranga tao amin'ny kommuna mahasoabe androany ny solombavam-bahoaka ny voipeno sabodikay honore tsy nanadino ny vahoaka hoy izy ny fanjakana foibe ary izany no nadidin'izy ireo ny fanjakana foibe dia tsy manadino ny vahoakany ka amin'alalan'ny fanjakana misoro agny an-tampony sy amin'ny alalan'ny fanjakana ty fotiny a miaraka amin'ny zanakany ity fototany sy ny kommunité natongavana eto manolotra vary efapolo lasaka izay amin'ny dimombapolo kilo moa zany lanjany nankiray a dia mitondra koa zay vola efatsesy a atotsa ho an'ireo traboina aty amin'ny fototany androsaroko amin'ny amasoby fantatsika moa gnahitsagnonazo azy ireo ary dia mankahira azy ireo zahay a amalafitra fanjakana zoro no misaotra ny koa azy ireo satria raha sisy fahasakina anzareo a lasy hitatra anavo nandritra ny fandalova ny solombavim-bahoaka kosa no nandrarotany ben'ny tanàna tany an-toerana ny fangatahana fanampiana avy amin'ny fanjakana tamin'ny fiatraika ny fahasimban'ny fotodrafitrasa vokatry ny fandalova ny rivodoza farany teo izay niteraka fahasimban'ny lalana ihany koa arambaranga molehitra ty raha verena ny infrastructure vita tato indrindra ny ekôly agnatin'ny commune adidiko presque sibla simba tadolo naveriky ny tafo igny angamba mitabatra laharapamena sarambara eo masodidieto misy ndraiky moa ny lalagna de hitasika fa resahina zany fa dia simba de simba le lalagna fantatra nandritra ny dia nisy olombavim-bahoaka ihany koa fa azo tafo fa ny